Eny ekeko fa tsy ho lavina. Ekeko tena ekeko hoe mpinamana ny roa izay nampifandray antsika. Mpisakaiza tsy nifankafohy fa hatrany nifanjohy tao anatin'ny tontolon'ny eritreritra. Dia inoako marimarina fa zany ny singa nampitsiry ny hevitro ka handray anao ho tiana. Isainako hoe malala ao anatiko mangina na dia efa fantapantako aza hoe ianao kay efa manan-tompo dia tsy maninona fa ianao ho tiaviko atsokotsoko fotsiny amin'izao. Fa ankehitriny izao vao tsapako fa adala kay ny foko raha nitia anao. Adala kay ny foko nitia anao mangina ka marary izao ny saiko ka lasalasa hoe ianao ilay olona nirina olon-tiana. Tsy naingina ndray ianao anadama fatra-po dia mitsotra fa voaraiko ilay valin-kafatrao izay nirary soa na dia hoe mafonja dia mafonja. Fa tsiniko ny an'ny saiko namboly fonja isaziako fa ianao tsy diso akory. Ianao tsy diso izany fa izany tsy nisaina nanatomotra ny androm-pahoriako. Hanambady ianao? Akory ny atao ry zokiko malala fa mitsodrano anao aho. Tsy misy ambara firy ankoatry ny hoe mirary tokantrano sambatra sy lafatra dia mirary anao ho henin-kasambarana eo anilan'ilay olon-tiana vao, ilay ndraisinao ho namana tsy foana toy ny anadahy sy handray anao ho toy ny zokiko aho manomboka androany. Dia marary ka marary ny saina mikiry intony sy hamoy anao tanteraka, tsy satry sady koa tsy sitraka sy naingo voatery dia mipetraka manaja an'ireo didy sy lalàna, mankatò ny baiko nandraràna hoe tsy azontsika atao anie manoro tokantrano e. Tsy manan-jo hiteny ny maso na manganohano fa misaotra tsy misorona. Misaotra anao nahatsiaro hoe za le namana tsy adino amin'ny andro tahaka izao. Misaotra anao namorona ny fasaka ilevenan'ny foko sy ny saiko aho dia misaotra sombinaiko. Misaotra fa voaraiko, voaraiko fa misaotra. Eny ekeko dia nekeko hoe mpinamana ny roa izay nampifandray antsika. Mpisakaiza tsy nifankafohy fa hatrany nifanjohy tao anatin'ny tontolon'ny eritreritra. Dia inoako marimarina fa zany ny singa nampitsiry ny hevitro ka handray anao ho tiana. Isainako hoe malala ao anatiko koa mangina na dia efa fantapantako aza hoe ianao ange efa manan'olon-tiana e. Hanambady ianao. Akory ny atao ry zokiko malala fa mitsodrano anao aho. Tsy misy ambara firy ankoatry ny hoe mirary tokantrano sambatra sy lafatra dia mirary anao henin-kasambarana eo an'ilay olon-tiana vao. Ilay noraisinao ho namana tsy ho natoy ny anadahy sy handray anao ho toy ny zokiko aho manomboka androany. Marary ka marary ny saina mikiry intony sy hamoy anao tanteraka. Tsy sady sady koa tsy satry sy naingo voatery dia nipetraka manaja an'ireo didy sy lalàna, maka toa ny baiko nandrarana hoe tsy azontsika atao anie manoro tokantrano. Yes ay, lany jaly izy. Mankasitraka an'i Balika izay nanoratra ny tononkira Yes ay.